Mirahaba tompokolahy sy tompokovavy, dia mbola faly tafahaona aminao indray amin'izao takariva izao eto amin'ny televiziona malagasy ato anatin'ity fandaharana mety toetry ny andro ity hatrany. Ao anatin'izay toetry ny andro izay dia tsara ny manamarika fa ny andro maina aloha no hibahan-toerana saika manerana ny nosy ao anatin'ny 3 andro ho avy. Fa ao anatin'izay ihany koa dia somary nahitana fiakarany ny maripana amin'ny ankapobeny, ny maripana ambony indrindra saika manerana ny nosy ihany koa. Hojerentsika amin'ny antsipiriany ary izay toetry ny andro izay. Ho an'ny rahampitso maraina izao dia misy ny andian-javona na hoe ny zavon-tany amin'iny ampovoan-tany iny izay manamarika an'izay fisondrotan'ny maripana ambony indrindra izay. Aty amorontsiraka atsimo atsinanan'ny nosy kosa ho an'ny Vatovavy sy Fitovinany ary atsimo atsinanana dia ahitana ny orana tandrifin-drahona ny vao maraina. Ankoatran'izay kosa dia hibaliaka izany ny masoandro. Ny tolakandro kosa indray dia mbola mitoetra hatrany ny orana tandrifin-drahona aty amin'ny Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana iny ary mahazo an'ny ilany atsinanan'i Vakinankaratra, Amoron'i sy Haute Matsiatra iny izany amin'ny takariva. Ankoatra izay, hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana kosa indray dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 28 eo ny ambony indrindra izay somary mafampana raha aty amin'ny faritra afovoan-tany indray izany. Morontsiraka atsinanana kosa dia 28 ka hatramin'ny 30 degré celsius izay ambony indrindra izay raha toa ka 30 no mihoatra ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra dia 35 ka hatramin'ny 36 degré celsius Mahajanga sy aty amin'ny manodidina Maintirano sy Besalampy aty no ahitantsika izay mafana indrindra izay. Toy ny toetry ny andro any alatsinainy kosa indray dia maina manerana ny nosy, mibaliaka ny masoandro amin'ny ankapobeny fa misy tandrifin-drahona kely ihany morontsiraky ny Vatovavy, Fitovinany ary Atsimo Atsinanana hatrany. Ny maripana mora ho an'ny alatsinainy izay dia mbola mitoetoetra eo amin'ny 27 ka hatramin'ny 28 eo ny ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany. Morontsiraka Atsinanana kosa dia 28 ka hatramin'ny 31 degré celsius, 30 ka hatramin'ny 36 degré celsius aty amin'ny morontsiraka Andrefan'ny Nosy aty ary mafana indrindra dia mbola ny faritra Melaky sy ny faritra Boeny hatrany 35 sy 36 degré celsius. Amaranantsika ny toetry ny andro ary ho an'ny talata dia maina hatrany manerana ny Nosy. Misy hatrany ny tandrifin-drahona kely aty amin'ny Vatovavy sy Fitovinany aty manodidina ny Mahanoro aty Fandrimpy izany rahona sy masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana voavinavina moa dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 28 hatrany ny ambony indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany, morontsiraka atsinanana 27 ka hatramin'ny 31 degré celsius, raha toa ka 29 ka hatramin'ny 35 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny faritra Melaky aty Besalampy 35 degré celsius no mafana indrindra ho an'ny talata izay, fa mahatratra 34 kosa amin'iny avaratra andrefan'ny nosy manontolo iny. Izay indray ny toetry ny andro natolotra antsika tamin'ity anio ity. Mankasitraka anao nanaraka izay hatramin'ny farany. Manaraka indray ary. Veloma tompoko.